Lafomba vao afatanteraka kosa indray tsy fotoanan'ny fanakorontanana intsony zao mbola namerina izay hatrany moa ny filohan'ny Repoblika Andriamatoa Erajonary Mapianina raha nigadona teny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato rehefa avy niatrika ilay fivorian'ny Komeza. Raha antsika ato anatin'ity sary ity ihany koa ny fanazavany mahakasika ny fampihavana pirenena. Tsy dia tena ikansa demokrasia nomeniko aloha fa hoe anao dia be ho an'ny demokrasia. Nareo manao gazety io zao dia laza hoe fangaro ty famoahanareo vaovao isan'andro ty na amin'ny radio na amin'ny gazety na amin'ny télévision tsy fa endrika demokrasia amin'ny iverenareo azy zay ve zay amin'le fahalalaka ty afaka miteny daholo ty rehetrarehetra fa avato tsara mihitsy le fahalalahana miteny sy maneho hevitra sy le hoe demokrasia satria mety mifanohitra rehefa ohatra ka tsy voafehy zay fahalalanao zay na miteny na manao hevitra dia mety manotonana le fandrosoa le demokrasia le izy satria ny vahoaka efa teny ary ny fotoana sy ny endrika ny olon'ny vahoaka zay demokrasia zay dia amin'ny alalany fifidianana voananeo zany vahoaka tamin'ny alalany fifidianana misy filotra maro samihafa atao anatin'izany rehetrarehetra afaka latsaka atao anatin'izany fa tsy hoe vao misafidy ny vahoaka dia ny ambitsy aloha laza hoe tsy mety misafidy zay nataonareo tsy zany tena voadona ao anatin'le endrika demokrasia tsy za hoe no voadona ao anatin'izany fa le tena hevitry ny vahoaka mihitsy lasa tsy atsaina ao anatin'le izy ka ny rehetra no entanina ny rehetra no ilana hevitra amin'izay fampihavana-pirenena zay ka zany matoka fihavana-pirenena amin'izao fotoan'izao zany efa nidina nalaina ny hevitry ny vahoaka any faritra maro samihafa dia atambatra zay ny hevitra irena hoentina ivoriana indray mandeha miakatra aty andrenivohitra ny izy amin'ny ity volana aprily ity zany dia isy olona arivo mahery zay ho avy aty avy amin'ny faritra maro samihafa hiady hevitra amin'izay fotok-hevitra sy ny hevitra voano tany amin'ireny faritra ireny.